Eto andrenivohitra kosa ary vaovao mety mahakasika ny nosoraiman-tolo mihitsy ara satria dia misy ny resaka izay nataon'ireo fikambanana ny mpanao cybercafé sy mpikirakira ny internet. Veltaraina manoloana ny vola 2000 ariary isaky ny solosaina izay tokony ho alohan'ireo tompona cyber isam-bolana tokoa ireo cybercafé, tompona cybercafé manerana ny nosy indrindra moa fa no an'ny teto Antananarivo an'ny androany na ireo mpikambana ao amin'ny asi Nairobi mpikambana ao amin'ny asibimada nairo tsipikambana dia samynany eo izay fitarainana izay avokoa misy amin'ireo tompona cyber aza no tsy malalakory ny fisiny ity lalana ity ho azy ireo dia tokony hoferana amin'izay zakan'ireo tompona cyber izay vola alaina amin'izy ireo izay fanadiadiana. Rehefa nahato noho ny krizy ny fitakiana ilay lelavola 2000 ariary isaky ny solosaina alohan'ireo tompona cybercafé isam-bolana dia niverina indray izany amin'izao fotoana. Nizotra tsara ny fitakiana izany hatramin'ny taona 2020 saingy lasa nahavelon-dresaka ny maro ary niteraka olana goavana indrindra ho an'ireo tompona cyber ankehitriny. Ratsahivana fohy dia nididim-pitondrana laharana 50 teboka 10 sy 9 nivoaka ny 7 volana septambra taona 2020 no nametra izany. Izay nambara ny filohan'ny asibimady na ny fikambanan'ireo mpikirakira ny interneto sy ny cybercafé eto Madagasikara fa tsy nisy fangalana ny hevitra izy ireo tamina molavolana ny olalana io. Araka ny fantatra ihany koa hatreto dia nambarany avy eo anivon'ny OMDA na ny ofisy pirenena miaro ny zon'ny mpamorona fa vidika sasarana ho an'ireo mpamorona io vola takiana amin'ny cybercafé io. Mienjana telo noho izany ny tady ankehitriny satria ireo tompona cyber misa 300 mpikambana ao amin'ny asibimady dia mangataka ny antsiny io lelavola io mba hifanaraka amin'ny fahefana izy ireo. Ny tsy mpikambana kosa ankilan'izay tsy manaiky ny andona ariary any amin'ny OMDAZ satria raha nambaran'izy ireo dia tsy mpivarotra ny zon'ny mpamorona velively ny cybercafé. Le resaka YouTube mantsy ny eritreretin'ny zareo hoe anaovana niny andoavana 10,000 isaky ny ordi dia nefa ndra atao aminay izao izay manana ordi 16 dia raha 10,000 fois 16 zany efa misimisy any fa izay zany ohatrany hoe tsy mbola tsy mety aminay ilay izy ny tena marina fa faty antoka be ho anay ilay izy dia tsy manaiky an'ilay izy izay. Raha ny fanazavan'ny filohan'ny asibimady anefa dia sazy enjana no miandry ireo tompona cyber minitsy mandoy ho vola 2000 ariary isaky ny solosaina isam-bolana io. Ny sazy a dia miafara amin'ny saisin'ny entana ao amin'ny cyber izay ngamba no araka ny lalàna akoatrany sazy anankiray hoe akatona cyber. Fanontaniana maro no mbola baraingo hatreto ho an'ireo tompona cybercafé marobe ireto. Ho an'Antananarivo manokana dia efa marobe ireo cyber nikatona tato anatin'ny roa volana. Maneho ny heviny mahakasika izany ity tanora iray ity. Eo amin'ny artiste zany ilay resaka piratage, misy moa ny artiste mandefa ny hira anaty YouTube dia tsy haiko hoe ahoana fomba hanaferana an'izany. Fa raha ohatra hoe isan-tokantrano koa izany hijery ve dia angalana koa ny isan-tokantrano izany hoe cybercafé any angalana an'izay. Ny amin'ny torrenty a ny fangalan'ny olona zavatra be dia be nefa tsy haiko hoe mety eto amintsika ve izay hoe filtrena izay ny site web. Atreto araka izany dia andrasana izay mety ho toy ny raharaha. Mandehibe ihany anefa ny feo amin'izao fotoana fa isy andian'olona mikonokonona fanakorontanana manararoatra ny toetra raha misy ankehitriny. Ary dia iverenantsika ny mikasika izay satria dia mbola hisy ny toyany mikasika izay vaovao ny cybercafé sy ny OMDA izay fahiompanantsika lafim-baovao hafa kosa indray ary. Nisy ny fifanarahana teo amin'ny firenena sinoa sy ny malagasy amin'ny fanomezana boky maro ho an'ny toerana famakiam-boky iray eto andrenivohitra. Nisy ny fifanaovatsinino izany teo amin'ny rotonda izay notanterahina ho an'ny androany ka marobe ireo azo tombony amin'nyity fanomezana ity isan'izany ireo liana amin'ny famakiam-boky. Ndao arahana ny antsiprima vao. Amin'izao fotoana izao tsy voatery mitety faritra iray na firenena iray intsony vao afaka mahafantatra ny momba ilay toerana. Ny fisian'ireo boky miresaka azy dia isan'ny tombony sahady amin'ny fahamafantarana azy ireny. Mahakasika izay boky izay indrindra no natao anio tetsy Analakely ary tamin'izany nanatontosana ny fanaovan-tsonia teo amin'ny masovosinosy Madagasikara izay miompana tamin'ny fifanarahana sy fanomezana boky maro ho an'ity ivotoerana famakiam-boky iray ity na ny CMDLAC izany. Tombo lehibe ho an'ireo izay liana amin'ny vaky boky izany hoy ny tompona
andraikitra teo anivon'ity toerana ity satria mitombondray ny boky afaka vakiana eo an-toerana. Manarak'izay, misokatra amin'ny tontolo hafa indray ireo mpamaky boky. Antony, maro ny kolontsaina sinoa izay raketin'izy ireo anatin'ireny boky ireny. Tsy ny boky ihany no omen'ireo sinoa fa hanome fampiofanana ho an'ireo tompona andraikitra eny amin'ireny efitrano famakiam-boky ireny ihany koa izy ireo. Ame izy stage de formation ho an'ireo le mpiasa izay mikarakara ny le toerana famakiana boky na ireo le any amin'ny commune le any ambanivohitra any amin'ny klaky izany. Izy koa izany misy stage de formation ho an'ireo mpanakanto designer. Akoatra andeha ho any Chine izany. Nampiavaka ny fanaovan-tsinoa teo amin'ny roa tontandroany ny fampisehoana izay nataon'ireo mpanakanto mivoa ny vakidrazana teto Madagasikara na ny andry mahitsy izany. Teo koa ny fampisehoana miavaka nataon'ireo teratany sinoa tonga teny an-toerana izay nanehoana izy ireo ny mozika, ny kolontsaina ary ny vaka teo amin'ireo firenena aziatika. Ary dia eny amin'ny CCI Vato ireo hitarika sinoa io amin'izao takariva izao manao fampisehoana maimaim-poana ho anareo izay liana. Ary ho any ivelany avy hatrany tsika ao anatin'ny vaovao manaraka. Noho ny fiotsahan-tany izay nitranga tany Japon ho an'ny androany dia maro be ireo olona namony aina izay saika zazamam-behivavy avokoa ny ankamaroany tamin'izany. Maro ihany koa ireo tsy hitapoapoaka taoriana izay fiotsahan'ny tany izay. Ankoatra ireo namony aina moa sy ireo tsy hitapoapoaka dia maro be ihany koa ireo zavatra simba tany an-toerana ary efa mandray ny andraiky ny tandrify azy ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Nampiorohoro olona marary niteraka fatin'olona mihitsy aza ny fiotsahan'ireo tany any Hiroshima faritry Japon androany. Mahery ny 30 olona ary ny zaza mambevavy no betsaka namony ainy tamin'izany. Maro kosa no tsy hitapoapoaka. Mianoka ao anaty fahadisom-panatena tanteraka ity faritra ity amin'izao zava-mitranga izao. Efa manomboka mitarika any amin'ireo faritra hafa ny fahasimbana maro samihafa. Tamin'ny alin'ny atalata teo no efa nanomboka izany fiotsahan'ny tany izany. Ny sisa atao dia mamonjy ireo fianakaviana dia miala amin'ity faritra ity satria dia efa manomboka mihiditra ho an-trano mihitsy ny fotaka hoy ity ramatoa iray ity. Tsy mbola tsapako mihitsy ny zava-nitranga fa rehefa mandinika aho dia hitako ilay fotaka mandidina ilay fiara ka afaka sekondra vitsimonja dia nisosa ilay fiara hoy indray ity mponina iray. Taorian'ny niaratsy ny toetrandro tany an-toerana tamin'ny faran'ny herinandro teo efa niezaka nampandray ihany ireo tompona andraikitra fa mety hisy ny fiotsahan'ny tany any amin'iny faritra iny. Efa novinavinain'ireo manam-pahaizana ny Japon mantsy fa ho betsaka ny ranorana izy amin'iny faritra iny amin'ity taona ity. Nahatony ny Prime Ministra an-toerana mihitsy ny fialatsasatra izay nokasainy ho tanterahana ary naniraka miaramila maro ny tena no ho avy any Hiroshima. Fa lafim-baovao hafa kosa indray dia nandefa afatra ho an'ny filoha amerikanina Barack Obama ireo jihadista ary tamin'izany no nanehoan'izy ireo fa misy mpanao gazety amerikana iray izay novonoana izy ireo. Mbola nandrahoana ny amony mpanao gazety hafa indray moa ireto farany raha tsy azo ny zavatra izay angatahan'izy ireo dia ny fampiatoany ny amerikana ny tifitra izay mitranga any Iraka amin'izao fotoana. Tao anatin'ny orona tsara mitondra ny lohateny hoe un message à l'Amérique no nanaovan'ireo jihadista ny firenena islamista ny nanambaran'izy ireo fa notapahan'izy ireo ny lohany i James Foley izay mpanao gazety amerikanina. Raha tsy ahivana dia efa tamin'ny roa taona izy no voala tany Syria. Tamin'ny fiteny anglisy, fomba fiteny britanika kely no nilazany fa tokony hahatony ny filoha Barack Obama ny fitifirana any Iraka. Ny vondrona ekstremista etsanjany ny dimandrahona fa hamono mpanao gazety amerikanina iray indray izay miseho amin'ny sary Steven Sotloff. James Foley dia isan'ireo sangany tamin'ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety tany Amerika. Efa avy tany Libia ny tena nitalohan'izy izao tany Syria izao. Tamin'ny volana novembra teo no nisy nanao kidnapping ny lehilahy tany avaratry Syria. Ny arin'izon'ireo trano fanaovan-gazety samihafa no tena nahafantarana azy. Anisan'izany ny Agence de Presse France. Nanomboka tamin'izany dia tsy naheno vaovao mikasikazy mihitsy ireo fianakaviany.
Ary izay no ho an'ny tapany voalohany aorian' izay tsika aorian'ny dokambarotra izay hoarahantsika dia hiaraka eto amin'ny Francis Turbo izay hita hitondra izay hitany ary hitondra ihany koa ao anatin'ny miteny teny foana ao anatin'izay ihany koa ny zanam-pandarana hafa fiverinetsoany ho amin'ny portrait ny trangam-piarahamonina ho ianao aorian'ny dokambarotra mionary.